Bijouterie Santia, mividy volamena. Voninandray anao ny alatsinainy hatramin'ny sabotsy. Brushing, coiffure, coloration, osez tout avec Gliss Intense Thérapie. Alors, avant de les couper, essayez Gliss Intense Thérapie. Talia ilay servieta tokana vita eto Madagasikara izay tsy misy toazy mihitsy. Matokisan'ilay kalitao tokany Talia. Talia manolotra anao ny Logidé. Ma safidiky numéro 1 malagasy manolotra ho anao. Miarama tompoko ary tonga zo indray tao anatin'ny fotoanany fampalalam-baovao amin'izao alatsinainy faharoapolon'ny volana janoary izao reto ny lohatentsika. Niatrika fivoriana voalohany androany ireo mpanolotsain'ny tanàna ho an'ny commune Antananarivo renivohitra. Notanterahana tany Akazobe kosa ny taopambolé ny fanokafana amin'ny fomba ofisialy ny taopambolé-kazo 24 Nankatoavy ny filakevitry ny ministra ny fitrandrahan'ny vondrona arabo Elite Agro LLC ny Lemaki Mangoky any amin'ny distrikan'ny Morombe. Any ivelany taorian'ny Dorotanety sy ny afo lasibatry ny Avandra sy ny Tadio ny ilany atsimo atsinana ny Australie ny farany herinandro teo. Sominy amin'ireo vaovao izay hoentina amintsika amin'ity takarivo ity asanam-panazana isika tompoko lasy tompoko vavy anaraka ny Logidé hatramin'ny farany. Ny tenako sy miasorozoravaka no anolotra ny vaovao amin'ity takarivo ity ao anatin'ny tapany faharoa isika dia anaraka ihany koa ny zanam-pandarana ara-panatanjahantena na ny ID Sport izany izy ihany koa zanam-pandarana hafa izay hoarantsika eo tahaky ny ho ianao na ny insolite zao aloha avy hatrany sy isika dia hiditra ao anatin'ireo matomba vaovao miresana ireo. Niombana tamin'ny fananganana ny birao maharitry ny filan-kevitra munisipaly ny fivoriana voalohany ireo mpanolotsaina androany. Lany ho filohan'ny filan-kevitry ny tanàna atao anatin'ny commune Antananarivo renivohitra ary andriamparany Giralitera izay avy amin'ny IRK tonga niatrika izay fivoriana voalohany izay avokoa ireo mpanolotsain'ny tanàna izay miisa 550 mitondra ny andinindininy koa Sirindra Tahiry sy Kasambola Manana. Tafatsangany maraina io nandritra ny fivoriana voalohany ataon'ireo mpanolotsaina ny tanàna ny birao maharitry ny filan-kevitra azo ny vovonana IRK avokoa ireo toerana efatra ao anatin'izay birao maharitra izay ahitana ny filoha lefitra sy ny tabakatendroa voafidy ho filoha hitarika izany ny mpanolotsaina andriamparany Giralitera natolotry ny vovonana IRK rehefa ny faninany kofidiana tamin'ny andriam-bahoaka Faustin izay avy amin'ny Antoko-Timina sy Ralambo Mahitoavina naroso ny lisitra komba an'ny antoko politika madio. Tonga nanatrika izay fotoana izay avokoa ireo mpanolotsaina misy 550 ahitana 520 isan'isany avy ho an'ny IRK sy ny Timina, 3 avy amin'ny lisitra komba ary 2 avy amin'ireo tsy miankina. Ny fanindran-dalana tamin'ity fivoriana voalohany tanterahan'ny mpanolotsaina an-tanàna ity ihany koa anefa ny fanadiovana ny arabe ny tsara lalàna mihazo an'Analakely. Ny fampitoana teo amin'ny lapan'ny tanàna ireo mpivarotra voankazo io toerana io ary nangataka fihaonana mivantana tamin'ny ben'ny tanàna vaovao. Fa zay zany tsy manatao reny varotana zay nefa tsy afaka miasa tsony nefa le izy tokony mba hoe omeny zareo zany le solution hoe eto nareo mivarotra dia raha ohatra zay mandika an'izay teny zareo zay hoe eto nareo mivarotra dia tokony mijery zareo vao tena mandrotsaka hoe manala tanteraka. Ireo mpanolotsaina izay nilaza fa tsy maintsy mbola isy fidinana ifotony sy fifampiresahana amin'ireo mpivarotra. Dia haniny izay vola azo androany no hanina androany tsy malafa manetsy ireo olona reto fa sakafo hanina androany zay ngamba bagatana be mba misy azo atao ihany mba makasisina fa mivobahana arabe dia tena tsy azo atao. Zao hoe azo bareo zay moa zany hoe miala tsy tsisy tena fa le eto zany nandritra ny andro vitsivitsy nampiarana ny fanalana ireo mpivarotra amoron-dalana tamin'ireo faritra maromaro eto Antananarivo dia tsy mitsahatra ny fitarihana ataon'izy ireo
na mitokony hijerena vahaolana mifanindran-dalana amin'ny fepetra entitra ndraisy ny fiadidianany tanàna. Ho an'ny androany dia tazana ny lanja sora-baventy ihany koa ireo mpivarotra eny Anosy sy Andrefanambojanahary. Hatrangaray niseho teny avaradoteny bararata lehibe no ny anjera no ny filotsahan'ny orana be loatra ka tafitranina ankonana misy efatra notraboina teny avarado ny alahady maraina teo. Tsy nisy ny naratra na ny ainana fohy saingy potika tanteraka ny iray tamin'ireo trano efatra ireo niongotra hatramin'ny fakany kosa ireo bararata any ka tsy maintsy niantso ny mpamonjy vonina ny fokon'olona teny an-toerana adiny 9 taty aoriana nefa voatonga izy ireo araka ny vaovao izay nangoy ny Aina Rabarisoa sy Dolphe Rakotoniaina. Ny ala tokony ho tamin'ny 5 ora maraina no nianjera ireo bararata lehibe fefina tranon'olona iray teny Avarado ka nifatratra tamina trano-pianakaviana miisa efatra avy aty ambany. Trano iray no tena voamafy ary na ho tsy hisy oraisiny intsony ny entana ao anatiny no nivesatra ireo bararata be ireo hoy ireo niaramboina. Tsy nisy kosa ny naratra na ny ainana fohy tao anatin'izany. Saotra be tany aminao eo mama zany maiky maty zay ny fotsiny satria teo amin'ilay loham-pandriana no natorizany no nirotsaka ny tranonay. Tsy vitan'ny fokon'olona irery na nala ireto bararata ny anjera teo ambony tafo ireto fa tsy maintsy niantso mpamonjy voina izy ireo. Ankonana kely iray no tsy tafavoaka raha tsy noesorina ny ampahany tamin'ireo bararata lehibe ireo. Raha ny maraina tokony ho tamin'ny 5 ora mahery teo ny antso ny mpamonjy voina ny fokon'olona tamin'ny 12 ora atoandro kosa vao tonga ireto farany. Niezaka ny fanampiana nefa ireo fokon'olona teny an-toerana. Mbola natory daholo izay dia nisy pipika dia kanjo nirodana le any io dia samy taitra izay le mpamboby ety dia samy taitra izay rehetrarehetra misy inona ary tsy afaka nivoaka mihitsy satria iny raviny rehetrarehetra iny nanarona n'iny trano manontolo iny dia rehefa elaela kely ny sasany tsy tafavoaka fa tato amin'ity ilany ity misy varavarana sy ny voana dia zay vao tafavoaka ary le natory tao arana tena raha misy kely dia tena sarona. Dia moa niantso ny zareo tompona ndraikitra tato zay satria ao amin'ilay trano ao no tompon'ilay izy dia niantso ny zareo tao zay dia niteny izy hoe ho avy hijery an'ilay izy dia izy moa zany efa nifampirarata amin'ny ankizy teo tanàna nanala le ravina mpambory eto dia reto ravina mpambory eto nefa ny voala fotsiny fa le foto be an'io tena ao ambony tafon'ity trano anankiray ito mihitsy. Mbola miandry mifandraisana ndraikitra ny tompon'ny bararata ny anjera hatreto ireo trapoina ary mangataka ny fanesorana izany satria dia loza mandidina ireo mponina mandidina izany. Efa tonga nijery fotony zava-nitranga teny an-toerana kosa ny ben'ny tanàna ny andron'iny ihany. Mbola mifandray amin'izay vaovao izay hatrany izany hoe izay fiotsahana sy bararata teny Avarado izay ihany dia noho ny antson'ireo fokon'olona manodidina sy ny fitarainan'ireo traboina tamin'ny nafitsoko ny mpamonjy voina dia niezaka ny antson'ny lehiben'ny mpamonjy voina ny ben'ny tanàna n'Antananarivo renivohitra Naina Andriatsitoaina tsy nisy namany anefa izany antso izany ka nahatonga ny ben'ny tanàna handray fanapahan-kevitra omaly amin'ny fampitsarana eo amin'ny asany ny chef de corps na ny lehibe ny sampanampamonjy voina eto amin'ny commune Antananarivo renivohitra izany hoe ny lehibe ny sampanampamonjy voina ao tsara lalàna izany 7 volana teo eo izay no nitantana ity sampanampamonjy voina ity ny chef de corps tao an-toerana no izany. Fa lafim-baovao hafa no jerevantsika dia ny fanokafana ny taona fambolem-kazo ho an'ity taona 2020 ity. 20 tapitrisa hektara sisa ny faritra voalaza fa misy aly eto Madagasikara fanamby arak'izany ny amerina ilay Madagasikara nosy maitso kazanakazo 80 tapitrisa no volena amina velarantany 4 hektara tamin'ity taona ity ary dia notanterahana tany akazo be ny fanokafana amin'ny fomba ofisialy izay tao mpambolem-kazo izay. Azo roety sira tapitrisa no volena amina faritra 500 hektara eto Firarazana, distrikana Ankazobe, faritra Analamanga. Mihoatra ny 2 sira alina ny olona tonga namboly azo, nahitana solitena fikambanana, orinasa sy ministera samihafa. Ko hita amin'ireo zanakazo ireo, ny kininy, ny akasia,
ny voafotsy ny soisika zay zanakazo avy eto Akazobe ihany ary lany taminy ana fa sivy enimpolo ronjato sisa no misy manerana Madagasikara ka ho avetsika amin'ny lolondray zany. Raika ambin'ny folo tapitrisa hektara sisa ny faritra misy ala eto Madagasikara. Ny ilany atsinanana sisa no maintso. Tarigetra ny fitondram-panjakana noho izany ny anovan'ny Madagasikara ilay nosy mena. Ka manerana nosy, zanakazo enimpolo tapitrisa no volena amina velarantany 4 hektara. Isy ny fiaramanidina zay hitondra azo amina tapitrisa maromaro ihany koa satria tsika zao eto ny amboly an'ity fa mitoerana any ambadika rehetrarehetra any tsy hotratratsika dia reny zany no ezahana ho volena azo amin'ny alalan'ireo teknôlôjia vaovao. Efa tonga any ihany koa ny reo drone zay mahavita mamboly azo amin'ny velarantany 20 hektara isanandro dia izy ireo aparitatsika manerana nosy ihany koa. Antoko ny aina ny ala hoy ny filoha Andry Rajoelina satria fototry ny fisian'ny rano ahafahana mivelona mandrindra ny toetrandro ary miaro ny tany tsy hiotsaka. No marihana teto Ankazobe ny fanokafana amin'ny fomba ofisialy ny tao-pambolekazo 2020. Sary mampalahelo kosa no napetraky ny sasany tamin'ireo mpamboly azo izay niparitaka teny an-tambazotra serasera Facebook rehefa tany amin'ny mpambolekazo tany dia izay tsy fanajana ny tontolo iainana izay satria dia niparitaka teny eny ny tavoahangy fisotroana rano izay isan'ny fahavaliny izay tontolo iainana izay antsono atao amin'izay fikajiana ny tontolo manodidina izay. Taverna eto amin'ny logité isika mitoy ny fampalalam-baovao tsikarisika ny andro ratsy izay efa nitoetra nanomboka ny ala teo. Mbola andia andrahoana trano no tazana amin'ny morontsiraky Mozambika sy Madagasikara raha ny vinavina ny sampana mpamantatra ny toetrandro eto amintsika ny fitombon'ny rotsakorana zany no tena anjaka mandritra ity farany herinandro ity indrindra ho an'ny faritra ilany andrefa ny Madagasikara manontolo sy ny faritry melaka. Andrasana hatramin'ny alarobia kosa ny fivoaran'ilay andia andrahoana izay mety hivadika ho rivodozana anao ny fanaziadiny ianara-barosoa sy tolo farakotoniaina. Vokatra ilay andia andrahoana matevina ahitany mpaminavinan'ny toetry ny andro manamorona ny morontsiraky Mozambika sy Madagasikara dia hitombo ny rotsakorana saika manerana nosy. Nahazo filazana fampitandremana araka izany ireo faritra tapany avaratry ny nosy sy ny faritry melaka ilany andrefan'ny Madagasikara manontolo iny. Tafiditra ao anatin'izany ihany koa ny faritra eto ampovoantany sy ny faritra Vatovavitovinany. Ny aty amin'ny morontsiraky Madagasikara aloha zany dia efa anisan'ny mitondra rotsakorana betsaka indrindra any amin'iny faritry ny melaka sy ny ilany andrefan'ny ray manontolo iny ary koa efa anisan'ny ilay vokatra ilay andia andrahoana ihany koa zany rotsakorana misy eto Antananarivo ny antony moa zany ny atao hoe matanjaka be zany ny mousson ao anatin'izay. Itsika eto ampovoantany ihany koa dia misy ny filazana fampitandremana amin'ny habetsahan'ny rotsakorana zany ho an'ny faritry ny Nalamanga sy ny manodidina zany hoe ny ampovoantany ray manontolo saika voakasika ary koa ny any amin'ny faritry ny Vatovavy Fitovinany any zany. Andrasana ny fivoaran'io andia andrahoana manamorona ny morontsiraky Mozambika io hatramin'ny alarobia ho avy izao. Vinavinaina hanatona ny morontsiraky Madagasikara izy amin'ny fotoana io any amin'ny faritry melaka. Tsy mbola ina kosa ny ivadiany ho rivodoza raha ny tanjany hatreto ho hiatrany ny anivon'ny sampana mpamantatra ny mety ho toetry ny andro. Ny ary amin'ny morontsiraky ny Mozambika io no andrasantsika zany ny fivoarany ho an'ny andro rapitso sy ny larobia. Vinavinaina izy mikisaka manatona ny morontsiraky Madagasikara satria any zany aloha ny tena ahitana fidinana be kokoa ny tsindrin'ny atmosfera zay mahatonga anazy rano. Mikisaka manatona ny morontsiraky Madagasikara izy ary tombanana hiditra ao melaka ny andron'ny alarobia. Fa ny ranotanjakany mbola hatreto aloha zany somary mbola atao hoe manjavozavo tsy zay tena raha ny vinavina zany mbola tsy vinavinaina tsy azo hery hoe mihoatra ny dépression tropicale izy zany raha mihoatra zay izy dia any amin'ny stadiny atao hoe tempête tropicale modérée zany no
isy azy zany hoe tsy hivadika cyclone tropical aloha zany raha ny vinavina hatreto. Ho mafy ihany koa ny onjan-dranomasina ny afaritry morontsiraka Madagasikara iny vokatry ilay andeha andrahoana trany. Hiakatra ny onja amin'ny faritry Melaka sy Morondava araka izany ka angatahina ireo mpiandrika mba ho mailo mandritra ny fivoahany hatramin'ny zoma izao. Sehatry ny fambolena kosa indray nahazo fanarahana fanitrandraka ny lemaky mangoky izay ao anatin'ny distrikt ny Morombe ny vondrona arabo Elite Agro LLC izay avy any Abu Dhabi. Velarantany mahatratra 4 hektara ambolena vary, varim-bazaha, katsaka, soja, voanjo ary kabaro izay miendrika fampindramana no iasan'ity orinasa matanjaka arabo ity. Fiara-miasa izay nosoniavy ny fitondram-panjakana tamin'ny alalan'ny ministeran'ny fambolena ary miatra avy hatrany tao aorian'ny fankatoavana izay nandritra ny filan-kevitry ny minisitra ny herinandro lasa teo. Mitatitra ny vaovao Irindra Tahiry sy Kasambola Manana. Voarakitra ilay fifanarahan'ny fitondram-panjakana malagasy amin'ny vondrona Elite Agro LLCC ny fahafahan'izy ireo mitrandraka ny velarantany manodidina ny 4 hektara ao Bamangoky. Vokatra andrasana ao anatin'izany ny voka-bary 5 alina sy 3 hetsitaona isan-taona, katsaka 2 hetsitaona isan-taona, kabary 2 alina taona isan-taona, voanjo 3 alina taona ary varim-bazaha 5 alina sy 1 hetsitaona isan-taona. Akoatra ny fampindramana ny tany ampiasain'ireo mpandraharaha arabo dia andrasana orin'izao fifanarahan'izao ihany koa ny fivarotana amin'ny vidiny mirary eo amin'ny tsena anatiny ireo vokatra miakatra avy ao amin'ny lemaky Bamangoky ireo. Nambaran'ny fampitam-baovao ny ministeran'ny fambolena fa tanjona amin'ny fitrandrahan'ity toerana mahavokatra any amin'ny distriktan'ny Morombe ao anatin'ny faritra Atsimo andrefan'ity ny fahavitatena ara-tsakafo any Madagasikara. Noho io dia apetraka ho tetika asa andrana aloha ny famokarana mandritra ny taona voalohany. Aorian'izay vao isy ny fanaovan-tsony mamatotra ny fiara-miasa eo amin'ny rotonta. Isan'ny nifantoka indrindra tamin'ny fanatsarana ny fotodrafitrasa ahafahan'ny tantsaha malagasy mamokatra amin'ny taniny. Ny fitondrana teo aloha no tariny Rajaonarimampianina Hery nanomboka ny taona 2012. Ho an'ireo fianakaviana mivelona tamin'ny fambolena tao anatin'ny lemaky Mangoky ny fanarenan'ireo velarantany azo ambolena ary ny fametrahana toha-drano sy fampidiran-drano isan'ny goavana indrindra eto Madagasikara dia ny Aobe Voay izay nahatondraka tanimbary hatrany amin'ny 5,000 hektara. Mampiayay ny mpanara-baovao kosa ny fanolorana tany ho an'ity orinasa arabo izay hitrandraka ny fambolena any Bamangoky ity. Any ka misy arak'izany ny mampita io zava-mitrango io amin'ny raharaha-daio izay niteraka resabe ihany koa nanome toky andanin'izay nefa ny filoha Andry Rajoelina fa tsy amidy ny tany ary ho an'ny malagasy eto Madagasikara ny vokatra hivoaka amin'izay orinasa arabo izay ho arahantsika avy hatrany ny fanampanazavana. Ny any Bamangoky dia tsy amidy ny tany raha izay. Ary ny vokatra izay hovokarina dia tsy ahondrana mankany ivelany rozany. Ary ny zavatra mitranga dia 60 000 hektara fa apitainareo amin'ny Daio satria izay moa tiany sasany apitaina. Daio ny 1,300,000 hektara. Tia 60 000 hektara. Mazava tsara anatin'izy io fa amin'ny anaran'ny État malagasy fa partenariat no atao. Mazava ny amin'izay ny ao natao ny mpanao gazety mantsy ny filoha Andry Rajoelina androany ary teny avoloa no natanterahana izany. Fifanakalozana firarintsoa ny taona vaovao ary fotoana ny tondrana fanazavana sy fomba fijery manoloana ny fahalalahany asa fanaovan-gazety eto Madagasikara no niompana ny votoatin'izay fiainana izay ihany koa vonona ny adevitra amin'ireo mpanao gazety rehetra ny filohan'ny Repoblika ary ametraka fomba fiasa vaovao mba ampitana vaovao mazava sy maro-bototra ny tena toerana ary mitatitra amintsika ny fanampanazavana mikasika izay Jery Edouard sy misy Razafindatovy. Voalohany ny famotoana ireo mpanao gazety sy ny mpikambana ao amin'ny olafitry ny mpanao gazety androany maraina raisiny filoha Andry Rajoelina teny izy ireo ka ny fanakalo firarintsoa ny rotonta. Taona feno fahombiazana, fifaliana sy fiadanana
ary fahasalamana ho an'ny vahoaka malagasy sy ho anao izay mpitatra amin'ny firenena ary indrindra ireo boribory ny fahalalana zavaman'ny gazety any ity taona roapolo sy roa arivo ity. Ary salama tsy marofo aneha isika rehetra. Araka ny fantatrareo dia nanantitra ny filoana rehetra ny lahatiny fananitsony izay nataony fa taona tsy azo hitovirana ho an'ny fampandrosoana ny taona roapolo sy roa arivo ka tokony hisy ny fandaminana fomba fiasa vaovao amin'ny mpanao gazety. Ahodina ary andraisana nareo mpanao gazety rehetra tsy akanaraka ny fanaovana io débat io ary zaho hitanareo fa tena zay mihitsy ny antiko hoe ho an'ny mpanao gazety izay tsy mitovy hevitra mihitsy ary ny tena tiako no miresaka sy miady hevitra amin'izy ireny ka efa naneo ny ahiahy ny manoloana ny tranga manozongozona ny asa fanaovana gazety sy ny holafitra tsikaritra ihany koa tamin'ny taona 2024 ireo tranga ireo ary farany teo dia nanambarany tena no hiara ny tsindry ny mpanao gazety iray izay noadiadiana teny amin'ny sampana heloka bevava. Mety misy zavatra tsy mipetraka loatra teo aloha izay dia miaiky amin'izany satria misy ireo mety hoe fanapa-kevitra mivoaka ohatra fa tsy mazava amin'ny olona ary tsy tonga ihany koa ny fanontaniana mifandraika amin'izay. Zay zany no harentsika miaraka hoe inona ny ty zavatra ty, ahoana ny fitranga ty zavatra ty, inona ny an'io zavatra io, ahoana ny fanapa-kevitra mipetraka amin'io zavatra io. Laharana fa 450 eo amin'ny filaharana iraisam-pirenena navoaka ny fikambanana Reporters sans frontières ao amin'izay fahalalahany asa fanaovana gazety izay i Madagasikara tamin'ny taona 2012 sy 2020. Misy ny lohahevitra hafa izay niompanana sy nahafahana nametraka fanontaniana tamin'ny filoham-pirenena hidirantsika izy ireo rehefa avy eo fa hafantatra ihany koa fa nody mahandry teo amin'ny 70 taonany i Franck Rarson mpanao gazety nanana ny lazany teto Madagasikara. Isan'ireo nanana ny fomba fanoratra nampiavaka azy teo amin'izay tontolo ny asa fanaovana gazety izay ihany koa i Franck Rarson mpanao gazety tao amin'ny Madagasikara Tribune izy ary isan'ny namorona ny La Gazette de la Grande Île izay eto amin'ny Dreamina dia mirary fiononana feno ho an'ny fianakaviany Franck Rarson sy ireo namana mpanao gazety. Iverenantsika sy ny tafatafa ny fanaovana tamin'ny filoham-pirenena teny Avoloha io maraina io anisan'izany ny tondrana fanazavana manoloana ny resabe mandidina ny fanoezana panier garni izay niteraka mihitsy ara ny fitokonana teo anivon'ny mpanabe. Nahitsy ny fanambarany filoha Andry Rajoelina nilaza fa tsy nisy teny zara vola fa solompenakoa namafisiny ihany koa fa fampakarana karama 13 isanjato no fanomezana lehibe ho an'ny mpiasam-panjakana avy amin'ny filohan'ny Repoblika. Miteraka resabe tokoa ny raharaha panier garni izay nanaratsy endrika ny fitondram-panjakana hafarany teo. Tondra fanazavana ny filoham-pirenena fa nandritra ny fialan-kevitra minisitra farany talohan'ny farany taona 2020 sy 2020 teo no nandraisana fanapahan-kevitra ny hanomezana ity panier garni ity ho an'ireo mpiasa birao aty amin'ny ministera fohy be rehefa nofoanana ny teti-bola fanaovana fety farany taona sy fifampiarabana tratry ny taona eny anivon'ny ministera. Misy ambana budget ataon'ny présidence. Misy mangarara lazaitsika c'est comme d'abord mangarara. Misy 1,5 milliard atao amin'ny présidence. Ka hoeto aty amin'ny présidence ny listan'ny mpiara-miasa au niveau central anareo mba ahafahana mizara ny any aminareo panier garni. Ministère roa ihany mitondra hoe tia ny listanay. Nazavaraka izany ny fitenin'ny filoha nilaza fa tsy nisy ny teny hoe izara vola fa solompenakoa no natao ary mbola fanazavana hatrany no nentiny fa fampiakarana karama ho 13 isanjato no fanomezana lehibe ho an'ny mpiasam-panjakana araka ny fanamafisany. Fa ny fanapa-kevitra miraisina tao amin'ny conseil des ministres dia hoe fizarana panier garni fa tsy vola. Fizarana panier garni atao eo anivon'ny ministère central. Fa nisy ny ministra nanara-roatra dia narehefa ny tany nisy tsy fantatro na fanara-botana na tsy fahaizana ny asany
fa ny listan'ny mpiasa-panjakana manerana ny nosy no nalefana. Itsankilany kosa mbola mitazona ny hevitry ny hatrany aloha ireo mpampianatra eny anivon'ny ratsamagaika ny ministeran'ny fanabeazana manoloana ny fikasan'izy ireo hitazona hatrany ny fitokonany noho ny tsy fahazoana izay panie garni izay. Tao anatin'ny herintaona nitondran'ny filohan'ny repoblika no nanendrena tokoa an'ireo mpiambana eo anivon'ny governemanta ireo. Amin'ny zoma faha-efatra amby roapolo janoary izao no feno herintaona katroka ihany koa ny fanendrena ireo minisitra ireo. Nanamafy ny filoha Rajoelina araka izany fa tsy maintsy hisy ny fanoloana ireo minisitra na ny remaniement misy tsy nahafa-po ary tsy nahatratra ny tanjona nandrasana ireo minisitra ireo. Amin'ny faha-efatra amby roapolo ny volana janoary izao no feno herintaona katroka ihany koa ny fanendrena ny minisitra. Manamafy ny filoha Rajoelina araka izany fa tsy maintsy hisy ny fanoloan'ireo minisitra ireo na ny remaniement misy tsy nahafa-po ary tsy nahatratra ny tanjona nandrasana ireo minisitra ireo. Io ohatra ny ekipana foot eo ambony terrain dia misy ny nahavaty baolina mitondra tamin'ny fandreseny. Misy ireo izay niraty but na tsy nahafaty baolina. Misy ireo izay reraka ambony any izany hoe tsy nahavita ny andraikitra izay anapanovana azy misy zany. Fandray-an-dalana amin'izay ihany koa ny fikasan'ny fitoram-panjakana hampiditra mpiasa vaovao hita eny amin'ny gazety mpivoaka isan'andro ny antso fampandrenesana mifandray amin'izany. Fanohatra nefa izany ho an'ireo mpandinika fiainam-pirenena raha toka nanambara fa efa manana olona vonona sy matianina experts nationaux et internationaux ny filoha ankehitriny izay mbola kandidata amin'izany fotoana izany. Hametrahana mangarahara kosa no antony izany raha ny fianambarany ny filoham-pirenena. Ekipa anankiray Madagasikara no tantanana ka izay tsy nahatratra ny tanjona izay napetraka dia mazava ho azy fa tsy maintsy soloina mpikambana vaovao ao anatin'ny gouvernement. Mbola nanamafy ny filoha fa tsy mitondra ny firenena anjambany na ilay hoe navigation à vue fa manana drafitra matipaika hitondrana fampandrosoana ho an'ny firenena. Arak'izany misy ny drafitra matipaika ho an'ny fampandrosoana ny firenena izay efa omaniny ny filoha arak'izany mifanohitra amin'ilay hoe navigation à vue na ilay hoe mitondra anjambany. Lafivadika lafim-baovao hafa isika ho eny amin'ny anteneran-doolona indray. Novorin'ny filohan'ny anteneran-doolona ireo mpiasa tao amin'ny androany maraina araky ny fantatra dia ho fanenjanana ny lalan'ny asa sy fanazavana mikasika ny fahataran'ny karama no votoatin'izay fivoriana izay mitatitra ny vaovao irotainy Menjanahary sy Dolpha Rakotoniaina. Ny fanajana ny lera fiasana izay no namafisin'ny filohan'ny anteneran-doolona tamin'ireo mpiasa ao aminy. Nambarany fa tokony ho lara-pahamiana ny fanajana ny asa mba ho fitaratra eo amin'ny androm-panjakana rehetra ny anteneran-doolona sy ny mpiasa ao aminy. Rehefa tsisy miditra ato am-piasana itsika, rehefa tonga amin'ny sifitsika dia lasitsika amin'ny sify sasany fa sao dia marina ihany ny teny filohan'ny repoblika hoe tena ohatrany aleo tsy asiana io senat io. Izay mieritreritsika fa sénateur rery fa lay rafitra mihitsy lasa miaotra ohatr'izay miaro anisy satria meno hoe fa aizany zany isika reto hiaraka ivondrona ve isika hiaro an'ity ary fierovantsika azy dia mampiseho voalohany fa vononitsika hiasa vononitsika amin'ny ara-dalàna. Isan'ny olana nasiany filohan'ny anteneran-doolona fanazavana ihany koa ny teti-bolan'ity androm-panjakana ity izay nasiam-pantsina. Nazavaina ny sain'ireo mpiasa androany mikasika ny fahataran'ny karaman'ireo mpiasa sy ny tsy fisian'ny vola ao amin'ny kitapom-bola ny anteneran-doolona. Miafkely isika hivaly ara-dalàna io miandresika mifondrao fa raha ohatra tsy hiantsika dia misy tsazo karama misy tsamby eo izany mety izany tsy mety. Isany mahatonga ny anton'izay fahatarana izay ny fiakaran'ny karaman'ny mpiasa-panjakana ho 3.7 isan-jato izay mitarika fiovana amin'ny vola mihodina amin'ity androm-panjakana ity.
izay ihany koa no mampiditra amintsika amin'ny lafim-baovao any ivelany taorian'ny afo sy ny doro-tanety izay azo lazaina ho nampijaly ny Australie dia tadio sy avandra favety indray no nanjaka tany an-toerana ny faran'ny herinandro teo. Rano miakatra nateraky ny ora mikija ny fahasimban'ny foto-drafitrasa vokatry ny rivo mahery ireo no tranga no sahan'ny mpamonjy voina tany an-toerana. Nanao ary ny zava-misy tany any Australie izay indro ny sary mitatitra antsika izany. De féroces tempêtes orageuses. Lasibatry ny andro ratsy narahana ora mikiza ny tao atsimo atsinanan'ny Australie. Ny ato kely aloha zany ny fifehezana ny afo ho an'ny mpamonjy voina saingy loza voajanahary hafa indray no sahaniny. Raha ny zava-nisy tao Canberra renivohitra ohatra namely mafy ny avandra ka ny sasany ilay hitovy amin'ny baolina na golfa ny abehany. Anarivony mahery ny tokantrano ny sedra fahatapahana herinaratra, ampolopolo ny fiara simba ary mangony fotsiny ireo ratsakazo tapaka. Ny aina ora mikiza ihany koa ny tao Melbourne renivohitry ny fanjakany Victoria. Isan'ny nanakirotana ny andro voalohan'ny fifaninanana Open Australie eo amin'ny taranja tenisy ny firongatry ireo avandra vaventy. Vokatr'izay, lasa momba ny trangana rano miakatra indray no antso matetika voaray ny sampana mpamonjy voiny. Toy ity miseho eto Sydney ity. Tsy ambakan'izay ihany koa ny zava-nisy teto Nouvelle-Galles du Sud ny alahady teo. Namely mafy ny tadio mahery vaika ary natoandro azy sary maizina tsy fidiny ny lanitry Dubo satria ny torajofo ny fasika ny entin'ny rivotra mahery ary namela takaitra tamin'izay faritra nolalovany. Dia mialohan'ny anarantsika ny dokam-barotra dia ho tsahivitsika vetivety ireo vaovao nisongadina tamin'ity androany ity. Araka izany dia natanteraka ny fivoriana voalohany ny teo anivon'ny filan-kevy mpitatana ny fiadidinana tanàna Antananarivo arivo na ny conseil municipal nandroana ireo mpanolotrana tanàna. Araka izany nisy ny fividianana ny bromaharitra anivony ity filan-kevy mpitantanana ity. Ary ny tanterahana omaly teny Ankazobe kosa ny taom-panokafana ny taom-pambolekazo ny fanokafana taom-pambolekazo ho an'ny taona 2020 zanakazo mahery ny 200 tapitrisa ariary 200 tapitrisa no novolena tao anatin'izany. Ary nankatoavina nandritra ny filan-kevitra minisitra ny fitrandrahan'ny vondrona Arabo Elite Agro LLC ny Lemaki Mangoky any amin'ny distrikany Morombe nitondra fanazavany ny filoham-pirenena fa ho an'ny malagasy ary eto Madagasikara no hanaparitana ny vokatra azo avy amin'ny ity fitrandrahana ny tany any Bamangoky ity. Reto kosa indray ny vaovao izay miandratsika ao anatin'ny tapany faharoa. Izany hoentina amintsika ao anatin'ny T-Sport fa ho fantatra rahampitso izay iray vondrona amin'ny Barian'i Madagasikara amin'ny fifanitsanana hiatrehana ny mondial 2020 sy 2020. Ireo faritra mbola tokony ambolena azo eto Madagasikara kosa no niopana ny fanontaniana tamin'ny Oianao. Ary seranam-piaramanidina hafakely any Singapour izay ahitana dobo filomanosana sy efitrano fijerena horonan-tsary mihetsika maimaimpoana no hitantsika ao anatin'ny insolite. Hiato vetivety anatin'ny dokam-barotra aloha dia iverinety indray araka anaraka ireny izanam-pandarana ireny.